Ivaliana hatrany, tompokolahy sy tompokovavy, no anolorana ny fiarahabana amin'izao hariva izao fanarahanao tsy tapaka ny fandaharana météo. Raha ny sarantsika amin'ny zanabolana dia mitohy hatrany, mitoetra hatrany ity andian-drahona ity na ilay hoe front ato atsimo atsinanan'i Madagasikara. Vinavinaina izy hitondra orana betsaka amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Fa mitohy hatrany koa ny fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina ho aty amin'ny faritra atsimo, izany hoe hatraty amin'ny faritr'i Toliara ka hatraty amin'ny faritra telony atsimon'ny Nosy aty. Mihamafimafy ihany koa moa izany fitsikon-drivotra ho an'ny tapany atsimon'ny Nosy sy ny tendrony avaratra ary ny faritra atsinanana aty. Fa amin'ny ankapobeny raha ho an'ny ampitso maraina dia somary azo vahana ny alizay ho an'ny tapany atsimon'ny Nosy fa ny tapany avaratra kosa dia hanjakan'ilay front na ilay hoe andian-drahona izany amin'ny ankapobeny. Raha ny toetr'andro voavinavina ho an'ny rahampitso maraina dia ahitantsika orana aty amin'ny faritra atsinanana, Vatovavy-Fitovinany, hatraty amin'ny faritra atsimo atsinanana, mety hitatra izany hatraty amin'ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy faritry ny Ihorombe fa ny any Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra dia erikerika no hitantsika vao maraina. Ahitantsika andian-drahona ihany koa ny atitan'i Madagasikara, ny ilany andrefana manontolo, izany hoe mipakatra aty amin'ny morontsiraky ny Menabe sy Melaka aty. Ahitantsika an'izay andian-drahona izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Sava sy Diana. Fa amin'ny ankapobeny hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra sisa. Raha ny vinavina ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy ny oram-baratra aty amin'ny ilany andrefana ny atitanin'i Madagasikara, mahazo hatrany amin'ny tendrony avaratra aty amin'ny faritry ny Diana. Ahitantsika orana malefaka sy mety hihamafy ihany koa ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara manomboka hatraty amin'ny faritry ny Sava ka hatraty amin'ny faritry ny Atsimo Atsinanana. Ahitantsika an'izay orana malefaka izay ihany koa indrindra ho an'ny takariva ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra sy ny ilany atsinanan'Analamanga ary ny ila atsinanan'i Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania fa ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro ary mety hibaliaka ny masoandro amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho any ambany kosa dia ahitantsika fidinana kely ny maripana aty amin'ny faritr'i Vakinankaratra aty. Ny ampovoantany moa izany eo amin'ny 14 ka hatramin'ny 15 eo fa ny morontsiraka kosa dia eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 25. Raha ny maripana vao vinavina ho any ambony indrindra kosa dia aty amin'ny faritry ny Antsohihy aty no ahitana ny mafana hatrany, izany hoe eo amin'ny 36 degré celsius eo fa ny aty ampovoantany kosa somary ahitana fidinana kely ho an'ny rapiso, izany hoe eo amin'ny 25 sy 26 ny any Vakinankaratra any ho an'ny rapiso hariva. Raha hivoaka amin'ireo nosy na tanàna lehibe ivelan'i Madagasikara ianao dia hibaliaka tanteraka ny masoandro any Johannesburg sy La Réunion, fandimby rahona sy ny masoandro any Paris, Comores ary Bangkok, Andrahona any Milan, ahitantsika orana malefaka any Nairobi ary ahitantsika orana tandrifin-drahona ho any Maurice. Dia toy izay sy toy izay indray tompoko lahy sy tompoko vavy no azo naroso tamin'ity takariva ity fa mirary soa anao hanaraka tsy tapaka ny fandaharana météo. Veloma tompoko.